Meraba tsika rehetra ry havana sahy manaraka izao fampianarana izao. Iombombavaka itsika mialohan'ny anarahantsika izany. Sotranao izay Andriamanitra raisana ka fanamasinao ny amin'ity fotoana ity. Izay afahana indray a miaraka mifampidinika eo ambany fitarian'ny fananao masina. Ny amin'izao fampianarana mahakasika ny fitaizana ny zanakao izao. Dia misaotra indrindra koa amin'ny fatokinay fa miaraka aminay ianao a. Ary manome hery anay mandrakariva eo ampanatanterahana ny andraikitra mavesatra izay napetraka ao ny amin'ny fitaizana. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Ny fampiarahana arahantsika Andriamanitra havana ao anatin'izay lohahevitra efa napetraka hoe Andriamanitra ataoana ny zanantsika dia mbola iresaka ihany aloha any amin'ny zaza roa telo taona ka hatramin'ny dimy taona. Dia izay ifampiresahantsika indrindra androany a dia ny mahakasika ny fanohizana ny fanolokoloana azy ireo eo amin'ny resaka izay isiny ny fivelarana manokana amin'ny resaka fananahana, izany hoe mampatsiaro fotsiny a fa eo amin'ny taona io roa telo taona no mivoatra ao anatin'ny atodohan'ny zazao ny atsoina hoe efitra kely anankiray mahakasika ny fananahana sexe cérébral moa no iantsoana azy amin'ny teny frantsay. Ary ny fisehoany izany a dia tsy maintsy mitarika koa fiovana mety ho hafahafa eo amin'ny fihetsiky ny zaza. Ary ny faharoa manaraka an'izay koa izany a dia izay ny fomba hanampiantsika ny zanakitsika eo amin'ny taona io miatrika ny fiatrehany ny fiarahamonina ivelany satria ianareo a izay mananjanaka dia matsapa fa manomboka eo amin'ny roa telo taona dia tena tiany ny ankizy mihitsy ny mandeha mivoaka ny trano a dia mandeha mikarenjely sy roa raha azony atao izany mitady namana amin'ny fomba samihafa. Dia izay fomba hanampiantsika an'izany izany no hijerentsika azy. Tsy hoe fitaizana ara-tsaina fotsiny ihany no resantsika fa indrindra koa izay ambara ny soratra masina amintsika. Raha miverintsika eo amin'ny resaka hoe fananahana dia mahatsapa izany nareo ray aman-dreny hoe rehefa eo amin'ny taona io ny ankizy a dia tia mitsikilokilo, ny ankizy a dia tia milalao ny taovam-pananahany, ny ankizy indrindraindrindra koa izany a dia tena tia mihitsy a misafosafo noho ny ray na ny toy izany. Fitomboana ara-dalàna ireny ry havana ary indrindra tsy maintsy manomboka eo ny fanarahantsika maso tsara azy amina resaka fiarovana azy a tsy ho tratry ny fanolanana na ny toy izany. Mbola sahivina ihany fa na dia rehefa mampandro azy aza ianao dia manomboka eo a no ampianaro azy koa ny amin'ny hoe fanadiovana ny taovam-pananahany. Manao azafady indrindra fa samy tontolo samihafa no engantsika manaraka izao fampianarana izao. Misy faritra tena hiverina hoe zava-pady na dia ny miresaka hoe fananahana aza nefa ry havana dia ao anatin'ny andraikitrisika ray aman-dreny a ny mampianatra ny zaza ny amin'ny antsoina hoe fitaovam-pananahana sy ny resaka hoe fananahana. Dia indrindra koa amin'ny vanim-potoana iainantsika ankehitriny dia efa be dia be mihitsy a ny resaka ifanaovan'ny ankizy satria betsaka koa ny zavatra hitany any anatin'ny Facebook indraindray mantsy ry havana dia tsy tandritsika mihitsy hoe inona daholo nefa hitany zaza eny ampivezivezeny rehetra rehetra eny. Dia ny zavatra mila apetraka izany a manomboka amin'io fotoana io telo a efatra dimy taona eo a dia ampianarina anazy a ny fanadiovana ny taovam-pananahany fanasana izany ny any amin'ny elakelam-piainy rehetra any. Izay ilay anaovako hoe azafady ho an'izay faritra tsy dia zatra loatra miteny an'izany mivatambatana ohatr'izay ampianarana azy izay ny fanadiovana ny any amin'ny elakelam-piainy rehetra rehetra any a fampianarana ny ankizy vavikely hoe ny tanana tsy hatsofotsofoka any anaty taovam-pananahana any. Fa indrindra koa fametrahana sahady ao anatin'ny sainy zaza satria izany a ao anaty atodohany ao efa misokatra ilay antsoina hoe efitra kely miresaka ny amin'ny fananahana. Dia eo izany a dia efa tokony iray aman-dreny havana
resantsika itsika antsara miresaka amin'ny voalohany a ny amin'ny fifehezana ny fitondratena ara-pananahana ka tsotra fotsiny ny fanaovana azy arakaraka ny faritra misy ny ankizy a dia arakaraka ny toerana misy ny ankizy koa sy ny toebatany dia mety ho samy hafa izay antsoko hoe fifoazana fahamaizana ara-pananahana kanefa koa dia mila mitandrina tsara isika fa ho an'ireny olona somary tsy salama saina ireny dia manolana zazakely tsapitaona dia eo ny tandriamana koa fa eo kory zareo no somary tena tonga dia manomboka manadaladala n'ireny zanantsika ireny na ny lahy iny na ny vavy satria ilay firehana ara-pananahana vokatra ilay efa fisin'ny sexe cérébral efa ao amin'ny zaza dia raha misy manolana izy amin'iny a dia mety ohatrany hoe mitomana izy satria marary fa le zavatra koa izany ao anaty atodohany eo dia ikeny dia izay ny mahatonga antsika hoe tsy maintsy eto dia apetraka ny fifehezana mahakasika ny hoe fananahana ka le izy a dia miresaka mora amin'ilay ankizy fotsiny tsika satria zavatra efa tia ny kasikasihana raha teo ilay izy tia ny tsikilovina raha teo dia ampianarina azy ny fanadiovana ao amin'ny ara-pahasalamana fa apetraka tsara koa manao hoe a amin'ilay zanantsika vavikely izany dia resahana moramora hoe hitandria ao amin'ny taovam-pananahandri kely io a ao misy amin'io mahavehivavy moa filazantsika azy a na tsy fantatra zay fiantsontsika azy izaparitra misy azy any dia tenenina azy tsara hoe ao aki a misy lavaka anankiray a fipipizana dia anankiray a fivoahan'ny kaka fa eo ampivoany eo koa dia misy lavaka anankiray dia io lavaka anankiray io a rehefa lehibe indry ka manambaty a dia rehefa manambady indry dia miteraka eo no mivoaka ny sasakely fa rehefa manambady koa indry izany a dia eo a no anaovana ny firaisana izany hoe a any taovam-pananahana izay hovadindry izany a dia eo amin'ny lavak'io izy no miaraka nareo fa amin'izao indri mbola kely izao aloha a tsy kidikitihana io a ary tsy tsofotsofoana zavatra ao a ary io izany a dia tsy miasa raha tsy efa manambady indry izay disipline izay ry havana no apetraka aminy hatramin'ny voalohany tsy indrina tsara mihitsy hoe zanak'andriamanitra ianao a dia io lavaka faharoa io a dia tsy miasa raha tsy efa manambady ianao eo koa moa indraindray manahirana inona moa izany dia antsoina hoe manambady dia rehefa manontany izy hoe manambady dia tonga aloha dia izay takatry ny saina eo amin'iny fotoanany iny ihany hoe la vita mariazy any am-piangonana satria indraindraiky io moa be dehibe le karazam-panambadiana hitany fa ny antsika dia izay ihany le apetraka hoe la vita mariazy any am-piangonana ohatran'izay koa ilay zanantsika lahynkely izany dia azandrasana mihitsy hoe lehibe ny ankizy vao mampianatra azy tsika hoe iny a taovam-pananahana iny izay iantsontsika azy any faritra rehetra misy antsika any dia iny taovam-pananahana iny koa dia tsy hoe mipipi fotsiny no mivoaka ao fa rehefa manambady izy dia ampiasain'andriamanitra koa iny a mba hitondra ranonaina hametraka zaza ao amin'ny vadiny ka io taovam-pananahanao io a dia tsy miaraka mihitsy amin'ny taovam-pananahan'ny ankizy vavy raha tsy efa manambady ianao dia le manambady dia averina tsara koa hoe le manambady vita mariazy any am-piangonana toyto izay fotsiny ry havana no zavatra azo ampianarana azy raha mitaizankizy moanareo dia afaka mihitsy a ny groupyn'ny ankizy a telo taona ka hatramin'ny dimy taona ampianarana miaraka saingy rehefa no fampianarana mikasika an'izay fananahana izay dia tsy maintsy hifampiresahana meloa ny ray aman-drenin'ny zaza ary tsy maninona koa moa na manatrika eo ny ray aman-dreni ny zaza dia toy izao no fomba tsotra afahatsika mampianatra ny ankizy eo amin'ny taona io a satria eo ny fataitra ny antsoina hoe sexe cérébral ao anaty atodohany ao dia toy izao ny fomba fanaovana azy tsy maintsy aloha averiko indray fampidinika amin'ny ray aman-dreny aloha dia izao tsotra ny anaovana anatanterahana izay fomba izay miantso aloha ianao azafady ohatra hoe zazavavy anankiray andeha atoina hoe tsiaro angamba ohatra dia mitsangana le tsiaro ery aloha ery dia manontany ianao olo araka izy hitsiaro ve le lasa vehivavy kely dia mamaliny rehetra hoe a hitsiaro dia vehivavy kely manontany indray ianao av eo
Ahoana ny lasanareo fa vivavy tsiaro? Dia mamaly ny ankizy hoe lava volo tsiaro. Dia ianao afaka miteny hoe misy koa nge lehilahy lava volo e, mbola tsy hita lehilahy anao kede chevalina nganareo na nanao chignon. Fa ahoana ny lasanareo fa vivavy tsiaro? Manao zipo izy. Kitaoka ny an-dafy raha misy koa lehilahy manao zipo. Fa ahoana ny lasanareo fa vivavy tsiaro? Dia rehefa manao izay resaka izay nareo dia tsy maintsy tora amin'ny mehibery zareo, mehimeh kely izay izy. Izay ilay ilazako amintsika hoe satria ao anaty atoto ao a efa misy hevitra kely misaina fananana. Aiza ny tena hitana fa vehivavy kely ary tsiaro io e? Dia tsy maintsy misy miteny aminao ao hoe ny fipipizany na nitaovam-pananahany mehimehibe izay zareo rehefa hiteny an'izay. Dia toizanao ihany ny fampianarana. Ohatrany ahoana ary rakizy a mipaoziny izany hoe mahavehivavy ny ankizy vavikely izany? Dia mbola tora ny mehibe eo daholo ihany izy rehetra. Dia toizanao ihany ilay izy. Mipaozy ny gamba ny fisapisaka e? Ie, dia manao sary ianao ery amin'ny solaitra be ery. Sary a fisapisaka. Dia tenenintsika indray anontaniana, misy inavy ary ao amin'io mahavehivavy io? Dia farafahakeliny tsy maintsy fantany a, misy lavaka anankiroa ao. Na ray a ipipisana ary na ray a ifoahany kaka. Dia eo ianao no milaza hoe fa eo anelan'ireo a misy lavaka anankiraiky io fahatelo. Ka io lavaka faharoa eo ampifoana io a izay mety ohatrany hoe tsy voeritreritrintsika dia tsy miasa mihitsy io raha tsy rehefa manambady. Izany hoe nefany a ao alohan'ny fanambadiana mety hoe tonga fotoana ivehivavy kely dia misy raha mandeha hoe isam-bolana dia naratsika indray rehefa tonga amin'izay taona izay tsika ny amin'ny hoe fahatom-bolana fa amin'izao aloha dia apetraka fotsiny aminareo hoe tsy miasa io lavaka faharoa ao amahavehivavy io a raha tsy rehefa manambadinareo. Dia atsangana indray ny ankizy lahy kely dia manao hoe asa manatsangana ankizy lahy anankiray ndeha atao hoe kiady ohatra safady amin'ny anarana mitovy. Ary kiady indray ve vehivavy kely sa lehilahy kely? Dia tonga dia mahafantatra moa satria efa mitohy ny lesona teo lehilahy izy. Aiza no alalantsika hoe lehilahy kiady? Dia tonga dia tsy maintsy miteny izy hoe ny filahiny izay. I filahiny io indray izany ndriavana ohatrany ahoana ny paoziny. Dia ny ankabeaza amin'ny ankizy dia miteny kely bitika kely ohatra ny pecto dia sady tora nome eo izy rehetrarehetra. Dia izao fotsiny indray ilay ampianarina azy manaraka hoe ny filahina dia ny pipilo no mivoaka eo, tsy izay aloha ilay izy fa izy io koa rehefa manambady ianareo. Dia io a dia miasa anaovana firaisana sy fiombonana amin'ny vatanareo. Ka izy io izany a tsy kitikitihanareo vehivavy mihitsy raha tsy ilay antsoina hoe vatinareo. Izay vady izay a rehefa vita mari azy. Izay ihany ndriavana dia ampy ho an'ny zaza eo amin'izay taona izay. Hapetra ho aminy fa tsy miasa ny lavaka faharoa ao nitaovam-pananahan'ny vehivavy. Ary ny fitaovam-pananahan'ny lehilahy dia atsofo tsy atsofotsofo ka any fitaovam-pananahan'ny ankizy vavy raha tsy efa amin'ilay olona antsoina hoe vadiny. Izay ny fanampiana azy eo amin'ny fanakarana ny amin'ny antsoina hoe fampiasana ny fitaovam-pananahana satria amintsika kristianina riavana ny firaisana ho an'ny mpivady raha nofo io sy ny fiombonany amin'izany dia tsy tanterahantsika raha tsy ao anatin'ny fanambadiana irery any araka ny genesisy toko faharoa manomboka amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Fa amin'io fotoana io koa riavana ny ankizy araka ilay nambara tery am-piandohana dia tena efa manomboka tia mivoaka ny trano izy, manomboka mifandray amin'ny any ivelany sady manolotra izy rehefa mandray avy amin'ny any ivelany no mitondra koa ny voandalana rehetra izay raisiny avy any. Koa ny zavatra tsara apetraka amintsika ray aman-dreny dia izao: nandre ny ankizy tonga dia miditra ao an-trano dia mitady ianao fotsiny izy. Aizy mama, aizy papa? Mety sisy teny mivoaka betsaka eo am-bavany. Tsy fantatra izay zavatra nandona azy tany na nontany amin'ny fihetseham-pony na niara-batana izy fa isaky ny tafiditry ny trano izy izany dia somary safosafoikely ny lohany. Raha mety sampiny aminao izy dia mba fingino safosafoitsely ny sorony. Fa azadiny koa ny miresaka amin'ny mandrakariva hoe nanahoana ny nataonareo tany, dia nisinona tany, dia mba tantara ao aminay ilay izy. Mariako tsara riavana fa indraindray ny ankizy misy tsy tafateny mivantana izay zavatra hita ny tany ivelany dia mba miezaka tsika ray aman-dreny manakatra. Indraindray koa nefa izy a dia mitantara dia mitantara
famiezaka koa tsika manakatra satria indraindray koa misy ny zanakitsika izay manana toetra tia mamorony zavatra. Aza raisina hoe mandainga izy amin'izay fotoana izay fa ohatra mba tia mamorona izy miainga amin'izay hita ny tany ivelany dia anjaranao a ny mijery tsara izay tokony fanatsarana ao anatin'izany. Ary ambonin'ny zavatra rehetra dia ataovy mitombo ny fotoana riavana izay erahanao mivavaka amin'ny zanakao. Arakaraka ny tombony izay fampikasohana amin'ny any ivelany any manomboka eto amin'ity taona ity izany dia tsy ampy intsony a ny hoe miara-mivavaka fotsiny nareo mianakavy fa tena ataovy mitombo ny fotoana irahanareo mivavaka isan'andro izany a ary raisy tsiraidrainy zanakao zanakao izay manomboka eo amin'ny telo taona miara-mipetraka nareo miara-mivavaka. Asaina mivavaka izy fa mba adidinao koa no miteny aminy hoe inona angano hoentina mbavaka dia eo izy mety tsy miteny. Dia tadietina mbavaka ary zary le kilalao anareo mety misy navika io entina mbavaka. Zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza ho isoratra masina riavana dia na dia vantitra azy izy a tsy hiala amin'izany. Ka lalana anankiray tokony hanazaranao ny zanakao le miara-mivavaka manokana aminy manomboka eto amin'ity taona ny telo taona miakatra ity. Satria amin'izay koa no ambolenareo fahazarana manatsara ny fifandraisanareo ahafahany tantara aminao izay antsoina hoe tsambaratelo kely ny any. Mariako tsara fa miova tanteraka ny sainy ao satria sady efa mitombo tsy miresaka fananahana fotsiny ihany fa ny fifampikasokasoana amin'olona izay ataoko hoe sady hitondrany izay fahatsarana sy faharatsiana no andraisany koa izay fahatsarana sy faharatsiana. Ka ny aizantsika mandanja an'izay rehetrarehetra izay ahitany lalana izay andehanany a dia ny firesahana ary indrindra fifampitondrana ambavaka. Ray aman-dreny hafako a asa heverina hoe ny mitady vola sakafo ihany sy ny ekolazy ny any no anjara ndraikitrintsika fa taterao tokoa izay nyeketsika teo amin'ny tompo a ny ivavaka ho azy sy hampianatra azy ivavaka fa izay ny fiarovana lehibe ny zanakitsika na ho amin'ny ara-tsaina io na ho amin'ny ara-batana io. Izay ny fiarovana lehibe a amin'ny karazana herisetra rehetra na ny ara-tsaina io na ny ara-batana io. Izy a mizatra mifampi trotro ianareo miara-mivavaka mitondra azy a eo anatrehan'Andriamanitra raintsika dia ny herin'ny tompony ery havana hanampy antsika rehetra ahatanterahantsika an'izany. Amena.